Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Minitra farany. Nosoratan'i Mamy Ny Aina, Hovelomin'i Faly, Fetra Sarobidy, Laingotsiky, Vanintsoa, Niravo. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Dray! Tsara tarehy ery ky ndry izany ry Miora ao anaty voaly ao a! Izany? Asa angamba nahoana izao ny hafaliana sy ny fitiavan'i Johary mahita an'izao. Ndry koa Kirlany dia mba be fandokafana ery ka! Tena marina ange ky izany e! Raha ny tovovavy hivoaka hanambady angamba aloha teto amin'ity faritra manodidina antsika ity a, tena tsisy toa an-dry izao e! Fa dia efa tsara manahoana loatra akia izany dia efa mahavaky vava an-dry toy izany mihitsy a! Sarotra lazaina akia izany fa avia eto amin'ny fitaratra eto dia jereo e! Aiza koa akia? Tsy toy izao ihany daholo akory ny fomba fiakanjon'ny tovovavy atao mariazy rehetra ireny e! Ny loko fotsy akia no itovizana fa ny didy akanjo sy ny kalitaon'ny lamba samy hafa be mihitsy a! Izany! Ny hakanton'ny endrika amam-bika moa dia mifanalavitra toy ny atsimo sy avaratra. Ny endrika amam-bika aloha dia efa voajanahary tamiko fa raha ny kalitaon'ny lamba sy ny didiny kosa efa fanomezana tokony nomen'i Papa ny hoe raha mivoaka mariazy ara-dalàna aho fa tsy solafaka mialoha dia hanaparany ny fananany vola mihitsy ny fampihaingoana ahy e! Dia tena nampisehoany ny fananany harena tokoa ki ka! Tena tamin'ilay faran'izay lafo vidy indrindra mihitsy izao ny metatra tamin'ireny e! Izay tena vidiny marina aloha tsy fantatro e! Tsy teto mantsy nividianany an'itony fa tany ivelany. He moa izany izy akiko! Hay tany an-dafy mihitsy no vidiana! Ka tsy nisy nahafa-po azy hono ny teto ko! Zanaka vavy tokan-dRampanarivo tokoa ve moa no hivoaka hanambady hahagaga e! Fa eo aloha apetaka amin'izay ny voaly e! Eo ary e! Dia mampiditra basy kiraro ndry avy eo. Fa efa ny firy izao akia? Latsaka fefany ny amin'ny 12. Hay ve, aza mikoropaka ndry fa amin'ny 2 ora ange ry Johary vao tonga eo e! Amin'ny 2 ora sasany mantsy vao miditra any am-piangonana. Na izany aza akia aleo tonga dia mba efa vonona. Tsisy hanaovan-dry an'izany intsony ange eo rehefa tonga eo ry zareo e! Hampiditra basy kiraro koa ve dia handany fotoana firy e? Sady raha tena tia tokoa ange izy tsy maintsy miandry e! Tsara ihany akia nefa vonona mialoha a! Hisavoritaka eo ange io raha hikoropahan-dry ny fanaovana azy e! Eny ary re ry zoky malala ô! Na ny raita-po amiko aza angamba akia tena tsy nahavita ny vitan-dry na dia hoe nisy aza teo. Soa ihany aloha fa tsy nisy. Ataovy ty izy fa aza lozan-dry mampiresaka eo e. Eo ary. Mandeha ny fotoana. Vita daholo izay ny pitsopitson'ny fiakanjoana rehetra dia hanao inona fotsiny eto ary izao? Miandry ny fahatongavan-dry Johary akia fa hanao inona indray moa? Dia ampitory am-pitoerana eto aho izany ko. Afaka mihinan-javatra ange aloha ndry raha tsy afak'andro e. Nohanina angaha moa no tsy misy? Ka ahoana? Angalako? Ka tsy te hihinana n'inon'inona mihitsy ange k'y izaho izany e. Ohatry ny mitaintaina be ny foko dia ohatry ny hoe fenofeno izany aho. Izany? Misy ranom-boankazo sy biscuit ange k'y ao e. Tony tsara ny fon-dry amin'izay. Eny ary e. Jus naturel angamba k'y omena ahy. Garana ny tian-dry sa voasary? Aleo garana kia, garana. Hay, sady mampidina tosi-drà ireny. Ie. Mety miakatrakatra mihitsy mantsy izy eo amin'izao fientanentanana izao. Raha mba fantatr'i Landy mantsy ny fitaintainan'ny foko amin'izao fotoana izao aho. Tsy nanery ahy hisotro an'izany akory izy angamba. Reto akia. Ah, misaotra akia. Ary ndry nga tsy mba hisotro? Ny ahy chocolat sy mofo no haniko ka. Efa miboboka tamin'ireo foana ange hatramin'izay nahatongavako teo izay e. Ay. Mazotoa ndry. Ah, dia toy izany koa akia ndry ah. Hono aho akia ry Miora. Ah, ahoana akia? Miala tsiny aloha amin'ity fanontaniana ity an. Hoe? Efa ela mihitsy mantsy izy ity no nanitikitika ahy saingy Tsy nisy fotoana nahafahako nametraka azy mihitsy. Fa fanontaniana inona akia izany a? Efa ela ve akia nareo sy Johary no niaraka? Aitra. Fa ahoana no nahatonga an-dry hanontany an'izany akia? Ka tsy mbola hitako niaraka tamin-dry mihitsy ange izy iny hatramin'izay e. Eny e, efa elaela ihany niarahanay. Fa noho ny asany dia tsy mihaino isan'andro izay ka. Hay! Polisy moa izy iny hono ndry? Ie, kaomiseran'ny polisy izy. Inona koa ky mba itiavan-dry olona manana asa ohatr'izany? Fa maninona akia izany a? Tsy azoazoko ka. Noho ry zareo misambotra mpangalatra na mifanandrina amin'ny jiolahy ve no tsy itiavan-dry azy? Betsaka mihitsy akia ny antony tsy itiavako an'ireny a! Fa efa nisy fotoana nifandrongondrongotan-dry tamin'ireny polisy ireny angaha akia? Na tsy za aza akia fa efa nahita olana nataon-dry zareo ireny enquête aho dia sorena a! Aa! Tsy mety amiko ny manambady polisy ka. Ndry koa izany polisy iray no mahasorena an-dry dia izy rehetra indray no tsy tian-driko. Ny tovovavy tsara tarehy toa an-dry aloha tsy tokony manambady an'ireny e! Tokony dokotera na injeniera izao akia ny vadin-dry. Efa anjara akia dia tsy azo ialana a! Eh, dia izay tokoa angamba akia ka. Atao ahoana marina moa ny hiala amin'ny anjara e? Oay! Jereo izany ky e! Sao dia ry Johary? Aa, toa tsy ry Johary izany akia no tonga ao ka! Fa iza akia? Sa ireo vahiny nasaina ve? Tsy fantatro fa io fiara maintimainty io no tonga teo nge e! Raha vahiny nasaina ve akia izy dia fiara ohatran'io no entiny hanatrika mariazy? Fa fiara ohatry ny inona loatra akia izy ao izao a? Avy nge ndry eto am-baravarakely eto e! Aiza? Io. Aiza hoe akia izany? Avy ndry e! Io. Fiara toy izao ve akia dia tokony ho entina amin'ny fety lehibe ohatr'izao a? Ndry. Fa ahoana tokoa io akia? Asa fa io izy io ko. Hitan-dry ve ny olona nitondra an'io teo? Ie, bandy lavalava izay. Ny tena kaiza? Niditra ao ambany rihana ao izy teo kia. Olona nasain-dry papa nanatitra entana kosa angamba izany kia. Fiara fitondrana entana rahateo entiny io. Oay! Oay! Inona izany? Eny hoa! Ka tsy avy eo am-pandriana ve kia izy izany? Eny hoa! Nihovotrovotra hatraty ambony mihitsy ange teo e! Fa misy inona ary kia eo ambany ao? Asa! Ny olona koa moa toa tsy misy miteny akory fa mangina daholo fotsiny ko. Ka mandehana hoe kia mba jereo. Ndraso ary e! Ndry aloha aza mihetsiketsika io a! Mandehana fa andrasako eto ndry e! Aza misy mihetsika. Basy tsara fahany ity atanako ity a. Oay! Fa ahoana? Tsy misy fa ahoana fa mialà eny e. Tsy ianao mihitsy no tedaviko fa itsy zanak'anjely miakanjo fotsy sy misarom-boaly itsy. Ah! Tsia a! Fa ataonao inona izy? Ilaiko fotsiny izy dia zay fa aza be fanontaniana rangaha. Sa inona koa no tedavinao? Ah! Mialà any ary. Avia ry zanak'anjely a. Sanatria! Ka na hamaly aza ianao tsy afaka hanao inona na inona eo e! Io ry zalahy! Sambory dia eto anaty fiara avy hatrany. Za hiaro anareo avy aty aoriana. Ah, tsia, tsia, avelao aho, avelao aho e! Vonjeo! Vonjeo e! Iza ny hamonjy anao eo e? Avelao Ny olon-drehetra angaha misy samy hetsika fa efa tsara ambina avokoa. Tsia, tsia, vonjeo! Vonjeo! Tapeno ny vavany ry zalahy fa toa manorisory koa izany mihaino mikikika an'izany a! Ao. Eto amin'izay. Mampitandrina ny rehetra fa raha misy mihetsika eo a, tonga dia asiako fa tsy misangy a. Tena lasan-dry letsy vanony ireny Miora. Ino fa nampidiriny ao anaty fiara? Fa inona ary no anton'izao e? Allô? Eny e, tongava haingana nareo e! Allô? Eny tompoko ô. Villa Fonenantsoa e, avaratra andrefan'ny boulangerie Aina re tompoko ô. Hay! Eny ary e, misaotra mialoha tompoko. Fa inona ny zava-nitranga tato ry Landy a? An? Oay! Tara kely ianao ry Johary a! Fa ahoana? Lasan'ny olona any io. Ah, olona iza? Tsy fantatray re e! Niditra an-keriny teo izy sady nanapoaka basy indroa. Dia naka azy teo. Eh, dia lasa nakaiza e? Lasa nakaiza? Lasa niriotra any anatsimo any niaraka amin'ny fiara. Eh, ka na izy na ny olona tato an-trano anefa ve aloha tsisy naratra e? Tsisy naninona aloha e! Ankoatra an'io fitaratry ny varavarankely potika io, angamba nentin'ny mpitia amin'ny bala izy io. Tena jiolahy tsy mivavaka izany naka azy izany e! Ao anatin'ny andron'ny mariaziko mihitsy ve no nangalan'ny olon-tiako? Tena loza tsisy ohatr'ity ry Johary a! Efa vita akanjo mihitsy ange Miora fa niandry anareo sisa dia izay lasany izay e! Tsy mba manaiky an'izao kosa ary Landy a! Ataoko mahalala ny anarako izany jiolahy izany. Tsy mahalala an'i kaomisera Johary angaha? Ataovy mihitsy izay mety ry Johary a! Mba kaomisera ihany ve ianao dia avelanao ho lasan'ny olona any ny vadinao? Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho tratrako izany e! Izao ankehitriny izao ihany aho dia hanomana ny ekipa rehetra fa hanenjika an'izany olona izany. Mitandrema ihany anefa na izany aza an! Hum, aza matahotra hoa ianao. Zay fa lasa aloha e. Eny ary e. Ary aleo esoriko ireto voaly diadema ary haingo isan-karazany ireto fa tsy misy ilako azy akory e. Toa maneso azy ireto amin'izao fotoana izao. Dry, ary tediavinao alana angaha izany haingonao izany? Ka inona intsony ary ny ilako an'ireo izy ianao ka? Aza esorina re fa manamarika an'ity andronao androany ity nge ireny e! Manamarika an'izao androko rakotry ny haizina izao? Hum, ianao no manamaloka an'izao andro izao ko. Fa raha ny tokony ho izy dia andro mamiratra ho anao aza ny andro anio. Aza maneso rangaha! Hita fa efa andro ratsy izao ka mbola lazaina fa mamiratra ihany. Ao anatin'ny fotoana hampakarana anao ve ianao no misy maka an-keriny dia tsara izany aminao? Ianao no milaza an'izany fa misy lafiny mahatsara azy ihany izao a. Inona? Mba lazao ahy kely hoe. Tsotra e! Tafasaraka tamin'iny polisy ratsy toetra iny ianao. Efa mifanatrika amin'ilay tena tianao izao, dia ilay voaloham-pitiavanao izay tsy navela hiaraka taminao e! Tsy azoko ny tianao ambara. Ary iza marina tokoa moa aloha ianao io e? Nahoana no misaron-tava fa tsy aseho ny tena endrika? Ha ha ha! Za ve? Ianao fa ho iza indray e? Iza ianao? Ary inona no antony nakanao an-keriny ahy? Tena adinonao tokoa ve ary Miora? Tsy mahalala anao aho e! Jiolahy mpaka an-keriny ny olona aloha izao no fahafantarako anao. Eny e, tsy maninona. Aleo aho amin'izany aloha amin'izao fa tsy ho atsy mbola hanenenanao ihany ny tenenanao an'izany. Inona moa no tokony hanenenako amin'izany? Tsy teny ratsy ange no lazaiko fa zava-marina e! Tsy dia tena marina loatra e! Satria nahoana? Satria jiolahy mpaka olona an-keriny araka ny fiheveranao azy teo izany aho e! Aza mampiresaka eo ianao fa mahatsiravina ahy e! Tsy izany ianao ka nahoana no naka an-keriny ahy? Mbola ambarako anao ny anton'izany fa mipetraha tsara fotsiny aloha e! Ahoana moa rangahy ty ny hampipetraka tsara amin'izao fakana an-keriny ahy izao a? Marary ange izao fanasarahana ahy tsy fidiny amin'ny olon-tiako izao e! Indrindra tao anatin'ny andro saika isantarako ny fahasambarako izao. Efa nilaza taminao aho fa tsy hasambatra anao izany iny mariazy iny raha tanteraka teo. Satria nahoana? Ianao angaha mahalala an'izay resaka nifanaovanay mivady tany ka? Tsy misy dikany izay resaka nifanaovanareo tany e! Fa ny fantatro fotsiny dia tsy hiadana velively ianao raha hanambady an'i Kaomisera Johary. Adala ianao. Ary mandehana any fa manakorontan-tsaina fotsiny e! Izany indray no roahanao? Tsy mila miresaka amin'izay olona miteniteny foana akory aho e! Za tokony hanampy anao indray ve no roahanao e? Zakao ihany ianao raha izany fa handeha aho. Mahazo mandeha ianao e! Eny ary e! Ndry, toa miverina aty am-piasana indray ianao kaomisera a! Tsy efa tokony ho amin'izao ora izao akory ny fotoana tokony ho nanamasinina ny mariazinao? Ah, tokony izany tokoa inspecteur Diary e. Eh, indrisy fa nisy nisopatra e. Ah, ah, fa ahoana kaomisera? Eh, ka nisy naka an-keriny tao an-tranon'ny ray aman-dreniny ange Miora e. Ah? Izany hoa. Manandrakandran-doza izany olona izany ka misangy fahafatesana kaomisera a! Tsy fantany angaha fa vadin'ny henjana iny tovovavy iny? Mety fantany fa nataony fanahiniana mihitsy inspecteur Diary a. Dia hahita loza izy raha izany ko. Zao le atao hoe mangarom-biby an-davaka sao tsy fantatrao e. Azoko tsara ka. Ety ambaravaran'ny mpamosavy ve ianao no nokosikidy? Manana ny mahery angambany izy ko. Tsy fantany anefa fa ny mahery tsy mody ange ka tsy ho ela velona e. Tsy ho ela velona mihitsy izany olona izany kaomisera a! Ho hitany kely mantsy izao setrasetrany izao fa hifanatrika kely izay. Miandry ny baikonao ary izay kaomisera a! Tsy ianao irery ihany fa tsy maintsy hiditra an-tsehatra koa ny ahy e. Tsy kasainao mihitsy aza ny tiako handray an-tanana an'ity raharaha ity. Fa aleo aloha ry zalahy hanampy fotsiny. Mazoto aho kaomisera a! Hamongotra ny olon-dratsy toy izany ange no antom-pisiantsika eto e! Ah, tsara loatra inspecteur. Ka zao ary no izy e. Omano daholo ny fitaovana sy izay olona fantatrao fa tokony ilaintsika aloha fa za hanamboatra ny taratasy. Dia mandeha tsika avy eo. Voaray kaomisera. Ka nanahoana? Mba efa niova hevitra kosa angamba ianao e? Inona moa no tokony hampiova hevitra ahy? Mba miresaka tsara amiko amin'izay fa tsy hiavonavona toy izao foana e! Sanatria anie izany. Tsy hitsotra amin'izay mpaka an-keriny na oviana na oviana ny foko e! Ataovy ao an-tsainao tsara izay. Hum, dia hijaly eto toy izao foana ange ianao raha izany e. Tsy aleonao mba mitsotra dia mahalala ny marina? Ny marina? Inona ny marina? Misy antony ange ny nakana anao toy izao fa tsy nataotao foana e. Ka nahoana no tsy ambaranao amiko izany marina izany e? Ka ianao ange miavonavona e. Fa raha tsy izany dia efa henonao izany hatramin'izay. Tsy azonao terena ho tso-po aminao n'oviana n'oviana koa aho e. Mpaka an-keriny foana ny fahalalako anao aloha hatreto. Jiolahy izany amiko. Noho izany dia tsy mendrika ny ho henoin-teny akory. Hum, tena efa nahazo lesona tsara tany amin'ilay kaomisera Johary iny mihitsy ianao ity raha izao no izy e. Vadiny ange aho e. Sao dia adinonao aza. Nahoana no tsy omeny lesona tsara? Hum. Tena miseho anao ho mafy loha mihitsy ianao a. Tsarovy anefa fa hitondra anao any amin'ny tsy eritreretinao akory izany didohanao izany. Ha! Ataovy izay ataonao e. Efa eto am-pelatananao ange aho izao e. Tsarovy kosa fa ho vidinao lafo izao indray andro any a. Ha! Manantena angaha ianao fa ho avy hamonjy anao eto izany vadinao izany? Mazava loatra. Olon-tiana izao ve dia avelany ho very fotsiny aty? Na hanao an'izay takatry ny sainy aza ny polisinao tsy hahita an'ity toerana ity izy e! Toerana efa voaomana ity ka tsy hisy hahita n'oviana n'oviana izany. Mazava? Dia ho hitantsika eo moa izany ko! Ho hitantsika tokoa. Fa zere fanina. Ary indrindra ataovy ao an-tsainao tsara fa tolona ambony vatolampy ny anay ka zere vaky loha. Ah, vonona daholo ve inspecteur Diary? Vonona daholo commissaire fa miandry ny toromarika avy aminao sisa. Izay fiara matanjaka mila ataony fa tena anao. Eh, tsy fantatra mantsy izay mety lalan-dratsy any amin'ny alehantsika any e. Le vaovao sady matanjaka indrindra mihitsy nao ka. Toy izany koa ny fitaovana rehetra. Tsara loatra. Ka zao a. Any amin'iny lalana atsimo iny aloha no alehantsika mialoha. Eh, niriotra nankany atsimo any hono ry zareo no tao an-trano. Dia aiza ho aiza amin'iny ilany atsimo iny ary izany no andehanantsika mialoha kaomisera? Asesitsika manomboka eo an-doharano fotsiny ny fikarohana e! Mino aho mantsy fa tsy maintsy hatreo mankany no nanafenan-dry zalahy miora. Fa ahoana no mahatonga anao hilaza an'izany Andriamatoa kaomisera? Hum! Izany koa ve dia tsy mazava aminao Inspektera? Tena tsy mazava amiko mihitsy Andriamatoa kaomisera a! Nisy polisy nanao patrouille teny amin'ny faritr'i Tanjombato iny alina sy tamin'io andro io. Noho izany tsy ho teny mihitsy ny nanafenany azy. Dia nolalovany fotsiny izany ny patrouille raha araka ny eritreritrao? Eh, nety tsy nandalo tamin'iny lalana iny mihitsy aza izy fa lalan-kafa. Eh, misy bypass ange avy aty ambadika atsinanana e. Tena mitombina ny resakao kaomisera a! Tsy maintsy tany amin'ny bypass ny lalany. Any rahateo izy afaka mandeha mafy tsara araka izay tratra. Iza moa aza mahita na amin'ireny trano manamorona ny bypass ireny nanafenany azy? Eh, mety ho azo eritreretina ihany koa izany e. Eh, nefa mino aloha fa tsy trano moron-dalana mihitsy no nasiany azy e. Jiolahy kinga toy izany tsy hametraka ny hazany amoron-dalana n'oviana n'oviana mihitsy e. Tsy maintsy trano voafefy tamboho sy misy vavahady azo antoka tsara no nasiany azy. Dia tsy maintsy ho savaintsika ve izany izay villa mifefy tsara sy misy vavahady amin'iny lalana iny, Commissaire? Ah, tsia Inspecteur a. Miainga avy amin'ny fiara hanaovantsika fanadihadiana ny voalohany. Iza amin'iny faritra iny no nahitana Renault trafika miloko mainty tsy misy fitaratra avy ao aoriana? Izay angaha ilay fiara kaomisera? Ah, toy izay mihitsy ny endrik'ilay fiara raha ny nambaran'ny nanatri-maso tao an-trano. Mora fantatra raha izany ka. Tsy dia maro mantsy ny olona manana fiara toy izany. Ah, ka andao handeha amin'izay ary e! Eh, sa mbola misy zavatra hafa ataonao? Hum, efa vita daholo fa miandry an-dry zalahy mampiditra ny entana ao anaty fiara ka. Oay, efa ela ny vita izany kaomisera a! Hay ve, andao ary izany ko. Lany andro teto fotsiny tsika. Hum, ka nanahoana ny tany amin'ny nalehanao tany Inspecteur Diary? Efa mba nahita taratra ny amin'ilay fiara ihany ve ianao sa tsia? Tsy nisy nanana an'io marika io mihitsy aloha kaomisera tany amin'izay nalehako tany a! Izany e? Any amin'iny ilany havanan'ny arabe nalehanao iny no nisy nilaza fa misy manana toy izany. Sady mainty mihitsy. Hum, marina aloha izany e. Nahita karazany telo mihitsy aho tany saingy misy fitaratra daholo avy ao aoriana fa tsy araka ilay nolazain'ny vavolombelona. Saingy nohadihadiako ihany ilay tompony aloha. Dia nanahoana kaomisera? Ny roa aloha tsy nahalala n'inon'inona momba an'io raharaha io e! Fa le iray no ohatran'ny nampieritreritra ahy. Misy laharana ara-dalàna mantsy le fiara nefa tsy le olona nipetrahany no misoratra ao amin'ny taratasy fa hafa ny tompony. Mety ho fiara nindramina izany le izy na nofaina na koa no nangalarina mihitsy ange e! Mino aho fa ny iray amin'izay e! Saingy tsy mbola nanakotaba azy aloha fa. Nasaiko niakatra any amin'ny biraontsika fotsiny izy hanazava ny sy hanamarina ny amin'izany. Mety izany ka. Fa ahoana aloha no atao izao e? Hiverina isika sa mbola hanohy ny fanadihadiana ihany? Ah, hiverina any amin'ny birao aloha tsika fa andraso aloha e. Misy inona commissaire? Avy ety haingana aloha ianao e. Dia andao hiafina atsy ambadiky ny trano amoron-dalana itsy. Haingana ianao inspecteur a. Eny ary e. Dia aza mihetsiketsika eo ianao fa hisakana an'ity fiara ity aho. Ka raha tsy mety mijanona dia miomàna avy hatrany fa tsy maintsy mitifitra ny kodiarana tsika. Voaray commissaire, lasa aho. Polisy! Eo kosa fa nijanona ilay fiara nisakanan'ny commissaire ka. Ndry. Ary commissaire indray ange no toa rahonan'ilay mpamily e! Fa nahoana? Aleo hoe atonoko akaikikaiky e! Tsy efa nilaza taminao moa fa tsy azonao entina io fiara io hein? Nefa toa tsy nasianao dikany akory ny resako. Tady handositra io mpamily io raha izao fijeriko azy izao a! Aleo hiomana avy hatrany aho. Eh, eh, mitady ho aiza? Tifiro avy hatrany ny kodiarana inspecteur a! Oay! Tena nahay niala. Ianao koa mbola nisalasala ko, zao lasa izy. Aleo enjehina amin'ny fiara any commissaire a! Io akaiky io ange ny fiarantsika e! Andao haingana ary e! Ha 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 ha! Zao no izy ry madame Miora ka henoy tsara a! Namono biby tsy nahafaty ny vadinao. Noho izany dia ifoteran'ny rambony manomboka eto. Ianao koa aza manantena ny hifanatri-tava aminy intsony e! Ataovy izay ataonao fa efa vonona amin'izany aho e! Sao dia ataonao fa sangisangy ary izany ka tsy mahataitra anao e? Na sangisangy na tena izy ataovy fa tsy matahotra aho e! Efa nambarako anao teo nge fa vonona ny ho faty aho e! Hum, miseho ho mafy loha mihitsy ianao ity ry Madame Miora a! Tsarovy anefa fa arakaraky ny anaovanao an'izao no hahafeno tampoka ny kapoakako. Ka amin'izay fotoana izay tsy ho tandriko intsony ny fihetsiko ka mety ho vonoiko tsy satry ianao. Ny tsy mazava amiko nge, ny tsy azoko mihitsy hoe inona ny ratsy nataonay anao ka nanaovanao an'izao aminay e. Voalohany indrindra ry Miora a, dia tsy tiako ny hanambadianao an'iny polisy iny a! Ny ray aman-dreniko aza tsy mandrara ny hanambadiako azy ko, ianao indray no sarotiny alohan'izy ireo. Ka ny ray aman-dreninao matim-boninahitra ka! Nahoana moa ny andraranao amin'izany izy? Fa izaho kosa tsy hanaiky ka. Satria nahoana? Ary iza marina moa ianao ity e? Aleo esoriko ity saron-tavako ity raha te hahafantatra ahy ianao e. Izaho haka jereo tsara. Ah, oh. Oay, fa hitoky. Fa ahoana izao e? Ah? Izao no izy rehefa nivadika tamin'ny dina nifanaovany e. Iza nanao dina taminao? Ianao fa iza indray? Sa hodianao adino izany ankehitriny? Tsy nisy nanao dina taminao izany teo rangahy ty fa aza mirediredy ah! Dia samy milaza an'izany ve ianao fa tsy mifankatia tamiko e? Hein? Raha tamin'ny fahazazana dia tsy laviko. Fa tamin'ny fahatanorana kosa efa samy manana ny fiainany. Samy manana ny olon-tiany rahateo koa. Ka mahagaga ahy mbola tsy mahafaty voalavo an-kibo anao. Ka fantatro fa tsy mety aminao ny manambady an'iny polisy iny ry Miora a! Tovovavy tsara tarehy amam-bika toa anao izao ve dia olona toy ireny no ekena ho vady? Tsy misy idiranao ny amin'izany fa tiako izy e! Mazava angamba izay. Ka na tia azy aza ianao, tsy azoko ekena ny fanambadianareo ry Miora a! Satria ianao no iza no hisakana ny fanambadianay moa? Amin'ny anaran'ny fitiavako anao hatramin'izay no ilazako an'izany fa tsy hoe iza akory aho e! Mahalala ny mendrika anao aho. Iza no hitanao fa mendrika ahy re? Ianao ve? Sanatria. Hum, tena manambany ahy mihitsy ange ianao izany ry Miora e. Tsotra ihany anefa ny teny ambarako aminao. Tsy mahazo manambady an'iny polisy iny ianao. Hum, votsitra aloha ialahy androany fa tsy ho ataoko afa-bela kosa amin'ny manaraka. Ataoko aza lambo mihitsy iny. Tsy ianao irery fa na za koa aza nampy anao hatrany e. Mino aho fa tena nanao ratsy iny lehilahy iny matoa mahamahana toa an'iny. Angaha ianao mbola tsy natoky teo fa mpanao ratsy iny e? Mbola saika hiandry porofo aho. Nefa amin'izao inona intsony moa no ilana an'izany matoa izy tsy nanaiky nosavaina teo dia mazava ho azy izany fa mpanao ratsy izay. Ka zay indrindra e. Ka zao. Hum? Aleo aloha ny raharaha rehetra ajanona daholo fa any amin'iny tovolahy iny no tomorina akaiky. Iza moa no mahita na misy ifandraisana ihany izao raharaha izao ka? Marina mihitsy ny anao kaomisera a! Dia ahoana ary izany no ataontsika e? Ka izao an! Hum? Aleo aloha hampandre ny mpiambina barazy rehetra any amin'ny lalam-pirenena any tsika mba hisakana an'izay fiara marika ren'olona rehetra. Ary hisava ny taratasy momba azy sy ny fiara ihany koa. Tsy maintsy miverina any amin'ny commissariat ange izany isika raha izany e! Tsy maninona fa andao e! Amin'ny harivariva indray tsika miverina. Ok ary commissaire a! Nitady ahy hono ianao commissaire a? Hum, mila anao maika mihitsy aho inspecteur Diary a! Efa nahazo baovao sahady angaha tany amin'ireo mpiambina barrière commissaire? Tsy ny tany fa ny tao amin'ny Rapanarivo e! Nisy nanafika tao ange hono ry zareo tamin'izao atoandro be nanahary izao e! Dia nanahoana commissaire? Inona no nataon'ireo jiolahy tao? Sady tsy naka no tsy namono olona akory ry zareo fa Rapanarivo no nampihorohoro ny tao. Ho vonoina hono Miora raha tsy mandoa vola hatramin'ny 50 tapitrisa ry zareo. Dia nanahoana commissaire? Nanome sa tsia? Ka tsy nitahiry vola tao an-trano Rapanarivo dia tsy nanana nomena. Saingy nampanantena an'ireo jiolahy fa haka vola any amin'ny banky rahampitso maraina mba hanome azy ireo. Fa ahoana koa ary izany ataon-dRapanarivo izany kaomisera a? Isika anefa efa miady mafy mba hahitana ny zanany. Nefa izy mbola nampanantena ny jiolahy indray fa hanome vola. Sa tsy matoky antsika? Eh, mety ho izany e. Eh, nefa moa rehefa voatona tampoka koa ny olona dia manjary manaonao foana e. Nafeniny mafy mihitsy ange izany resaka izany fa i Landy ilay tovovavy naman'i Yuri no nilaza teo e. Mety nampihorohoro an'ireo jiolahy angamba izy dia tsy sahy nilaza tokoa e. Ka fomban'ny jiolahy ihany inspecteur milaza hoe aza miteniteny amin'ny polisy rehefa misy toy izao a. Saingy tsy tokony hanaraka an'izany Rapanarivo. Mba olona mahalala ihany dia nanaiky ny resaka toy izany e. Manjary manaonao foana araka ny teninao tokoa kaomisera rehefa voadona tampoka a! Ka zay mihitsy ange no tian'ireo jiolahy hahatongavana e! Ampihorohoroiny aloha ianao, ka raha amin'iny dia sakafony. Ataony fangalam-bola isaky ny mihetsika. Nefa anie ilay tankalony iny ary tsy avoakany akory e! Ah, dia ahoana indray ary izany no ataontsika amin'izany kaomisera? Ka vao mainka mahamora zavatra izany inspecteur Diary a! Ny toe-javatra toy izao mihitsy aza ange no nandrasako e! Na ho ela na ho haingana mantsy a! Tsy maintsy haka ny tambin'ny fakana an-keriny foana ry zareo, dia eo ny hisamborantsika azy moramora fotsiny. Mety mihitsy izany kaomisera a! Fa inona aloha no tena itadiavanao ahy e? Hum, ka zao an! Mandehana aloha ianao mankany amin'ny Rapanarivo dia aza mitondra namana ianao fa ianao irery ihany e! Eny tompoko, voaray. Dia aza miditra ao an-trano koa fa ataovy tazan-davitra fotsiny ny tranony rehefa tonga eny ianao. Eny kaomisera. Araho maso avokoa izay rehetra mivoaka sy miditra ao. Fa raha Rapanarivo no hitany mivoaka dia araho avy hatrany ary miantsoa anay amin'ny fitaovam-pifandraisana mahazatra. Voaray kaomisera. Dia izao an, raha i Landy kosa no hitanao eny ho eny an, dia manatona azy fa afaka manazava zavatra maro aminao izy ny tamin'ny fisehon-javatra ataon'i Rapanarivo iny. Zay fa mahazo mandeha ianao e. Eny ary kaomisera. Lasa izany e. Eny ary e. Mangingina izany tanànan-dry Rapanarivo izany. Ny varavarankely koa mikatona avokoa ny ankabeazany fa asa na mbola natahotra an'izany fanafihana vao nahazo azy ireo izany angamba? Aleo fa eto aho no hijanona. Mahatazana tsara mivoaka sy miditra mantsy eto. Manahoana ianao mademoiselle inspecteur? Oay, Landy! Ary avy aiza ianao izany no tsy hitako akory raha tsy eto? Nivoaka avy tao ambadik'iretsy trano iretsy ny lalako teo ka izay angamba no tsy nahitanao ahy ko. Izany ve? Nefa mba efa nitoditodika ihany ange aho teo fa tsy nahita olona mihitsy e! Tsy ho hitanao mihitsy satria elakela-trano teritery ny ao ka. Ay! Fa ho aiza moa ianao io aloha izao e? Ho ao amin-dry Rapanarivo aho ka. Nasainy tonga aty mantsy aho anio maraina mba hetsena ho an-dry zareo hono. Angaha moa tsy misy mpanampy ao no ianao no asainy miantsena? Misy tokoa ao ka. Saingy angamba tsy dia atokisany loatra ny fiantsenana dia izany no iangaviany mba hanao an'izany. Anio ihany angamba ange fa tsy mandavan-taona akory e. Dia iza indray no atokisany amin'ny fiantsenana raha anio ihany ianao no manao an'izany ka? Amin'izay indray aloha dia tsy fantatro fa anio ihany aho no niangaviany mba ho tonga aty ka. Hay! Ka mandehana ary aloha vonjeo izany antsony izany fa sao dia maika no ilany anao e! Ie! Andeha tokoa aho ka! Fa mba inona ange no ataonao eto inspecteur raha tsy mahadiso e? Hay ve e! Sendra nandalo fotsiny aho dia mba mitazatazana an'ity trano be Andrapanarivo ity ka! Hay vao nanorina trano vaovao indray izy avy eo an-damosin'ilay efa teo! Angaha moa mbola tsy hitanao io inspecteur? Izao mihitsy aho vao nahita an'io ka! Efa ela angaha no nanorenana an'io teo ky? Tsy efa tapa-taona izay? Ary tsy maharaka koa nge ry inspecteur izany e! Angaha moa misy fotoana hijerena an'izany akia amin'ity asanay ity a! Na ny fotoana hijanonana ao an-trano aza ange mila tsisy akory e! Maika fa hoe hitsangatsangana hijery tanàna ve izy? Izany ve? Izany no marina akia. Mba nisy fotoana kely fotsiny aho izao androany izao dia mba nahafahako niala voly kely ohatr'izao e. Eny ary fa ilaozako aloha ianao Inspecteur a! Atao hoe mandrosoa moa tsy tranoko ato fa tranon'olona. Za koa akia tsy manam-potoana amin'izany a! Tsy maintsy mbola hiverina any am-piasana mantsy izao aloha vao afaka mody avy eo, raha tsy voatazona hanao asa hafa indray. Hay! Dia mazotoa ary ianao razaniko. Misaotra akia a! Eny fa miditra ao amin-dry Rampanarivo. Ary aleo haka toerana tsara amin'izay sao misy mahita ao indray ka mandreraka. Ah, fa ahoana inspecteur e? Eh, tsy nisy vaovao mihitsy angaha no toa tsy niantso ianao? Ny vaovao nisy ihany saingy tsy mbola nilana fanampiana dia tsy niantso aho ka. Ah, ah, fa inona ny vaovao hitanao tao ka? Hum? I Lanto izao no nandalo teo dia niditra tao amin-dRampanarivo ao fa hoe niangaviany hono mba hietsena ny sakafon-dry zareo e. Ay, hum, ary ny ankoatran'izay ka? Misy tovolahy roa ireny koa izao nitondra scooter mivezivezy imbetsaka teo mihitsy, saingy tsy nijanona aloha fa nandalo fotsiny ihany e. Hum, ka olona tokony ho ahiahiana ve ny fijerinao azy sa ahoana e? Mampiahiahy daholo ne ny olona rehetra ry kaomisera e, rehefa ao anatin'ny fanadihadiana toy izao isika. Ianao ihany ange no nampianatra an'izany e! Marina izany fa mba te hitsapa anao fotsiny aho sao nanadino an'ireny resaka ireny ka. Tsy polisy kosa angamba izany manadinodino izany kaomisera ka. Asako, iza moa no mahita? Aleoko izay aloha fa reto avy ireto ilay tovolahy mitondra moto teo e. Kanefa toa tovovavy indray ange no entiny iny kaomisera e! Ka ahoana ho sakanako sa avelako handeha? Avelao aloha handeha dia arahana vato aoriana e. Sao dia diso paika ary isika izany kaomisera a? Fa ahoana no nahatonga anao hilaza an'izany inspektera? Mieritreritra aho kaomisera hoe tsy tokony hizara roa ve isika? Ny iray amin'izay afaka manaraka an'ireto, ny iray kosa niandry an'ireo tovolahy. Hum, tsy voatery mandany andro amin'izany tsika inspecteur a! Rehefa hitantsika fotsiny ny marina amin'ireto dia hazava amintsika daholo koa ny amin'ireo namany. Ary efa mahafantapantatra angamba ry zareo izany fa misy manaraka e! Jerena efa miezaka miala sy manao izay hidifiana mihitsy antsika izy. Hum, tena mpanao ratsy ireto inspecteur matoa mahamahana toy izao fa andao hotomorina akaiky a! Oay! Tandremo kaomisera a! Misy olona miampita tampoka iny! Tandremo! Ary tonga dia lasa izy teo an! Efa hitan'izao ange ny fiarantsika fa mbola miampita ihany izy e! Amin'izay toerana sarotra be tsy tokony hiampitana akory eto. Ka naman'ireo jiolahy ihany ireny dia nalefa mba handrebireby antsika e! Hitanao izao fa tsy hita izay nanjavonan-dry zareo teo fa nanararaotra an'iny e! Tena marina tokoa izany kaomisera a! Paika natao hisakanana antsika fotsiny iny mba hanariana dia. Ary maromaro ange izany ry zareo no mikambana ao anatin'ity tambajotra ity e! Aiza anefa no tsy hahatratrarana an'ireny e! Izao ankehitriny izao ihany dia antsoy ny mpiandry barera akaiky indrindra dia lazao mba hisakana an'izay moto scooter mandalo eo na izay rehetra mampiahiahy e! Indrindra moa fa le Renault trafic iny. Voaray commissaire. Rehefa vita izay dia anjarantsika amin'izay ny mikaroka azy ireo eto amin'ity tanàna ity e! Mino aho mantsy fa tsy maintsy ho miafinafina eto ireny. Ok commissaire. Hum, ka ahoana vita daholo ny nataonao? Efa milamina tsara commissaire a! Nilazako avokoa ny mpiandry barrière avy any atsimo na ny avy any avaratra. Ah, tsara loatra inspecteur a! Ka izao an, hanomboka fikarohana eto amin'ny manodidina eto amin'izay izany tsika izao. Andao ary. Any ve ny fandinihanao ny misy azy ireo kaomisera? Andao fa mety hahitantsika zavatra aty e! Misy zavatra somary nanaitra ahy ange teo fa tsy hitanao e! Ianao mantsy mbola variana nifandray tamin'ireo namantsika. Inona no hitanao teo kaomisera? Andao e! Ho hitanao izy fa miomàna tsara fotsiny aloha ianao. Ataovy tsara fahana daholo ny basy fa tsy fantatra izay mety ho fifandonana tampoka. Ieny kaomisera a! Manomboka eto ara dia mailomailo amin'izay ianao a. Tsy maintsy eto amin'ny manodidididina eto mantsy ny tobin'ireo mpaka an-keriny. Vonona mandrakariva kaomisera a! Ka andao ary e. Ty misy vavahady vy lehibe ity izao no ohatran'ny tsy matiko lolo a. Jereo fa Misy dikodiarana mamela faritra mainty maromaro. Midika izany fa nandeha mafy foana ny fiara miditra sy mivoaka eto, nefa fiolanana be ny miditra ao. Dia ahoana no atao? Handondona sa hanao lala-miolaka? Tsisy zavatra ho hitantsika eo raha handondona eto fa aleo tonga dia manao lala-miolaka e! Andao hitady toerana afahana mianika ny tamboho avy any ambadika any. Avy eto ve kaomisera? Hum, tena mety tsara mihitsy avy eto inspecteur. Sady mangingina mantsy eto no misy hazo midoroboka koa ny ery ambony. Sarotsarotra ho an'ireo mpiambina no hitantsika na dia efa ambony tamboho aza. Ka andao ary e! Sa mbola misy fiomanana tokony atao? Hum, ataoko fa tsy misy intsony ka. Ny fitaovam-piadiana eny aminao ihany no atao tsara tazona. Tsy miala amiko ireto ka. Lasa ary tsika. Aleo aloha hiakatra aloha dia manaraka ianao avy eo. Ok commissaire. Ary misy alika be nge ao izany commissaire e! Ee, misy roa mihitsy izy ireo. Hum. Saingy tsy avy aty amintsika akory no mahatonga azy mivovoa fa ry fiara hiditry ny vavahady ry ka. Efa mahatazana ny ao anatiny ao nga ianao izao ka? Ee, tena mahatazana tsara mihitsy aho eto. Tokotany malalaka be no ato saingy mangina tsara tanteraka fa miakara amin'izay ianao e. Ho avy aho commissaire. Atolory aho ny tananao fa hosintomiko e. Ao, somary malama ihany ny tamboho ao. Tena miandry mpamoha angamba fa mbola ao am-bavahady ao ko. Iny e misy olona ka hamoha vavahady angamba izy izany. Hamoha vavahady tokoa fa andao araraotiny izao fotoana izao e. Hanaovana inona kaomisera? Hidirana alohan-dry zareo ao an-trano e. Hilatsaka moramora aloha dia raisiko ianao avy eo. Tonga tsika dia mamonjy an'ry varavaran'ry fa tsy nohidiana izy teo. Andao ary e! Izao rahateo koa ny alika mivarina eny am-bavahady. Tonga dia niditra ary anaty garazy ery ilay fiara teo fa aleo andrasantsika eto izay hivoahan'ilay nitondra azy. Ary lasa aiza ary ilay namoa vavahady? Nirahan'ilay olona angamba fa toa lasa nivoaka any ivelany any izy teo ko. Ka nahoana raha tonga dia miditra eo amin'io varavarana io isika dia any an-trano mifampitady kaomisera? Marina izany fa andao e. Mitsaitsaika mba tsy ho henon'ny alika. Oh, aiza ity e? Aiza izany kaomisera? Le varavarana saika hidirantsika mihitsy io misy manidy amin'ny lakile avy ao anatiny io. Tara kely isika raha izany ko. Misy varavarana miditra mankao an-trano koa izany avy eo amin'io garazy io. Dia ahoana? Andao hoe hiodina ary ambadika ary. Midolona ny varavarankely na ny varavarambe aty izany e! Afa-tsy ry ambony ry ihany. Any amin'ny rihana faharoa angamba iny raha tsy diso aho. Ka tsy maintsy atao izany izay hiakarana eny raha izany ko. Tsy misy lalana afahantsika miditra ao an-trano intsony raha tsy eo. Dia ahoana ary ny fomba hiakarantsika eny e? Andraso e. Jerenao fa misy fantsona mitondra rano avy any tafontrano iny amin'ny zoron-drindrina iny. Hum. Iny no hiakarantsika. Dia rehefa tony ery ambony ery an, miampita mankeo amin'ny varavarankely. Ka ahoana vitanao? Sapa firy ny efa natao izany kaomisera no tsy vita fa andao a! Andao ary e! Fa za ihany no mandeha aloha. Misy tanana mikopakopaka ange avy eo ambany ao izany fa andraso aloha e jereko. Midina amin'izay ianao e! Eh ve kaomisera e! Andraso fa ho avy aho. Haingana ianao dia mbola milamindamina aloha ny ato. Tsy olana amintsika ny midina eto kaomisera a! Hitanao, izay ihany ange aho dia tafidina e! Andao amin'izay raha fa hisava ny hevitra tsika e! Tsy mbola nanao an'izany angaha ianao teo kaomisera? Ah, tsy mbola nisy fotoana nanaovako an'izany aloha fa nitady an'izay olona mety ho hita fotsiny aloha no nataoko, saingy tsy nisy. Mbola variana any ambany any daholo kosa angamba ry zareo teo ka. Ka izay mihitsy e! Lehibe an-dry zareo angamba ilay tonga teo dia lasa namonjy azy any avokoa izy rehetra. Milamindamina tsara daholo ery izany hevitra ato izany ange e! Chut! Aoka aloha, misy olona izany. Atsy an'efitra ilany atsy izany fa andao aho. Miomàna tsara ianao amin'ny fitaovana. Vonona kaomisera. Aza misy mihetsika. Ndry. Fa ahoana kaomisera? Tsy misy n'iza n'iza ato e. Mety niafina any ho any fa ho aiza vetivety eo e. Aleo savaiko eraky ny efitra. Andraso aloha e. Fa i misy inona ihany kaomisera? Aroa fotsiny aho aloha e. Misy zavatra hafahafa ato. Misy efitrano maizimaizina tokoa io ambadika io izany a. Ka io mihitsy no tokony hahamailo antsika voalohany indrindra. Tsy fantatra mantsy izay ao a. Andraso ary fa hanara-drindrina moramora dia ho tazaniko etsy amin'itsy varavaran'ny efitra itsy izay ao aloha ao e. Mandehana ary fa za hiandry eto ihany aloha e. Kaomisera! Ho avy aho, fa inona no hitanao tao? Misy olona matory eo ambony fandriana io ka atao ahoana? Ah. Tonga dia fehezo avy hatrany mba tsy hihetsika aloha dia aleo za hanao ny fisavana. Aza mihetsika! Oay, kaomisera a! Ohatry ny efa maty ange ity olona ity izany e! Izany ve inspecteur? Tena efa maty io kaomisera a! Ary tamin'ny fomba feno habibiana no namonoana azy. Oay! Tovovavy izy ity ary nokendaina angamba matoa mbola mivandravandra be toy izao ny masony. Ny vatany miboridana tanteraka ary misy maratra eo amin'ny sandriny. Vao haingana angamba izy ity no natao an'izao a! Mbola misy mandeha mantsy ny rà eo amin'ny ratrany. Ka tsy ilay tovovavy vao nentina tamin'ny moto teo io inspecteur a! Fa ahoana no ilazanao an'izany kaomisera a? Ka jereo ireto akanjo miparitaka eto amin'ny tany ireto e! Ah, short jean manga sy debardeur fotsy. Ka jereo ny akanjo nanaovan'ilay tovovavy hitantsika nentina tamin'ny scooter iny e! Tena marina izany kaomisera a! Io tokoa ilay solomaso mainty misy monture fotsy nanaovany. Hum. Tena nanala an'ilay tsy vahalara izany izy ity dia novonoiny avy eo. Kaomisera a! Misy fandriana iray koa itsy hamaizimaizina itsy a! Ka tsilovy amin'ilay jiron'ny telefaoninareo inspecteur fa toa tsy mandeha intsony ny jiro ato izany e! Efa notapahan'ilay tsy vahalara angambany. Tsy misy olona aloha eo amboniny e! Akanjo miparitaka fotsiny izao ireo eo ireo. Oay! Ary akanjo mariazy ange izany inspecteur e! Andraso e! Tsy nitandro an'izao ny kaomisera fa tonga dia nandroso nankeny, nefa tsy fantatra izay mety miafinafina any. Ny efitrano koa maizimaizina. Avy eo inspecteur fa tena akanjo mariazy ity a! Retsy koa ny couronne sy ny diadème. Reto ny basy sy ny kiraro. Ny an'le fofombadinao ve aloha ireo sa mety hoe an'olon-kafa nitovy fahavoazana taminy koa e? Aza ireo ry inspecteur a! Tena jiolahy tsy vanona ireny fa hifankahita tsara izay. Andao savaina eran-trano inspecteur, haingana ianao. Ok kaomisera a! Romotry ny hatezerany kaomisera fa aleo arahana moramora fotsiny aloha. Mety hanao zavatra tsy voahevitra eo mantsy izy ka sao dia hampidi-doza ko. Sarotra kosa aloha ny toerana misy azy izao e. Fofom-badinao izao ve misy naka an-keriny sy voaviravira? Tsy maintsy taitra ihany ny am-po. Efa voasavantsika daholo izay ny efitrano rehetra inspecteur. Nefa dia tsy nahitana an'iza n'iza. Midika anie izany fa tsy mipetraka ato ireo jiolahy tsy vanona ireny e! Ataon-dry zalahy fanaovana ny nataony fotsiny izany ity trano ity. Dia ahoana ny atao izany kaomisera? Hum, ka tsy maintsy fantarintsika aloha izay tena tompon'ity tanàna ity e! Faharoa, ametrahantsika mpitsokilo miafina eto ka izay miditra rehetra ato dia samborina avokoa. Tsy maintsy ho hitantsika marina aorianan'izay. Ary ilay fatin'olona atao ahoana? Tsy maintsy hampangalana ny mpamonjy voina amin'ny fomba mangina io e! Mba tsy hamahamahana ny aza. Tsy tsika ihany mantsy ange izao no manara-maso fa na ry zareo koa aza e. Noho izany tsy maintsy mila mailo tsara tsika. Ka hiala eto izany aloha isika hanomanana an'izany rehetra izany e. Zao an, lazao fotsiny ry zalahy mba hanao an'izay fa tsika sy ianao hanara-maso ny eto aloha mandra-pahatonga an'izay. Dia mandeha tsika fa hametraka mpanara-maso eto kosa. Ok ary kaomisera a! Dia aiza isika aloha izany no hiandriandry e? Misy toerana milamindamina etsy ambadiky ny garazy etsy ka. Ao tsika aloha no hanara-maso ny fandehan-javatra rehetra. Hum, lasa ireny ry zareo mpamonjy voina fa aleo tsika mba hiandriandry amin'izay e. Tsy maintsy misy olona tonga eo. Marina mihitsy izany aloha e. Tsy maintsy misy olona mipetraka mantsy ato amin'ity trano ity fa tsy trano haolo izy ity tsinona ko. Ah, inspecteur, Hum? jereo nge e. Tazano io mihetsiketsika avy ao ambadiky ny rideau io. Tazako ka. Olona mitsikilo aty ivelany io. Ary nisy olona ihany ange izany tao an-trano tao fa mahagaga ny tsy nahitantsika azy e. Ka raha izany anie inspecteur misy toerana efa fiafenan-dry zareo mihitsy ao izany e. Dia ahoana? Hidiranao sa atao ahoana? Mijanona ianao eto manara-maso ny mivoaka sy miditra fa aleo za no any inspecteur. Omeo toromarika fotsiny aho raha misy ilanao fanampiana. Zay fa lasa aho e. Bonne chance commissaire a. Io mbola tazako io le olona. Commissaire kosa efa tafiditra any an-trano any. Oay! Ary misy miditra ireto am-bavahady ireto izany an! Tovolahy sy tovovavy indray ireto mitaingina scooter ireto izany. Aleo fa haka toerana tsara aloha dia arahako maso ny ataony e! Ary misarona daholo ange ny endriky ry zareo izany e! Ndrey fa niala moto dia niditra any an-trano eny avy hatrany. Andraso fa arahako maso. Reny fa miakatra ny tohatra. Ary ohatran'ny mibika sy famindran'olona efa hitako ange ity tovovavy ity izany e. Aleo arahana akaiky ihany aloha e. Ho hita eo ihany izany rehefa avy eo. Mandrosoa ianao fa ato ilay efitrano e. Azo antoka tsara kosa ange ity trano ity izany e. Tsy maintsy mailo foana e. Sarotra be nge amin'izao zavatra izao e. Dry. Nga tsy mbola ato? Ka araka izany nambarako anao izany hoe tsy maintsy mailo e. Midira haingana fa hidiako ity. Oay le ty e. Tavela aty ivelany aty aho. Hay mbola misy varavarana iray hafa koa ato anatin'ity efitrano ity. Sady vy be mihitsy izy izany an. Oay, kaomisera! Za ihany ka, fa ahoana? Lasa aiza ireo olona roa narahanao teo? Hay hitanao? Mbola ety ivelany ety ny moto iny dia efa tazako e. Nataoko izay fanojoana taminy tato an-trano nefa tsy hitako tampoka teo. Lasa nitsofoka ao anatin'io varavarambe eo amin'io rindrina io ry zareo e. Za koa aza ange no nanaraka azy fa tsy hitahita akory dia tafiditra ao izy teo e. Ka raha izany anie izany misy hevitra miafina ao e. Dia ahoana no atao kaomisera? Tsy maintsy vakiana io varavarambe io fa tsy afaka miandry any eto intsony tsika. Aiza ilay grenady tany aminao tany e? Iny ihany izao no mahavoa an'io vetivety. Ity ary kaomisera. Mihatakataha amin'izay ary ianao fa alefako ity a. Alefaso f'efa niala ka. Sahy! Ary aleo koa hihataka. Aza misy mihetsika a! Nareo hay moa izany le milaza azy ho fetsy e! Fa fa izy nareo ary ahoana izao fandravana tranon'olo izao e? Polisy! Ataovy ambony dôly ny tanana haingana lty a! Polisy? Iza no azon'lah eo e? Veloma letsy e! Mitady ho aiza mijanona? Kay! Zany ny sazan'ny olona tsy azo tenenina e! Mba tongotra ihany aza no nasiako fa tsy tonga dia novitaiko teo ny momba an'lah. Esory ange aloha ny saron-tavana io inspecteur a! Io ary commissaire a! Hein! Mazava tsara io ka! Fantatro io olona io. Endrika efa tsy vaovao amiko koa. Ary ianao kosa ramatoa kely, esory koa ny saron-tavanao. Izany tompoko tsy naman'ireo e! Ny saron-tavanao no asaiko esorina fa tsy mila fanazavana ankoatran'izay aminao aho, mazava? Io ny endriko e! Landy marina! Ary mbola averiko fa tsy naman'io izany aho. Ka tsy mpinamana nareo ko niaraka e, hein? Saika ho karamaina ange no tondrana taty fa tsy mahalala n'inon'inona ankoatran'izay aho e! Any amin'ny birao ianao manazava an'izany fa hatreto aloha dia ny fantatray dia mpiray tsikombakomba nareo, mazava? Dia nataonareo aiza ny zanak'olona? Efa milaza aminao aho Inspecteur Diary fa tsy mahalala n'inon'inona amin'izao raharaha izao aho. Tena marina ange izany e! Afatory aloha izay Inspecteur fa ho hita eo ihany izany e! Any amin'ny commissariat miresaka tsara. Zay! Ampandrosoy amin'izay nge le tovovavy teo Inspecteur a! Ok Commissaire a! Andao mandrosoa ianao fa miandry anao Commissaire e! Io ary izy Commissaire a! Mipetraha ianao dia omeo aho kely ny kara-panondro. Ty ary Commissaire. Hum! Tovovavy tsara tarehy toy izao ve ianao dia miray tsikombakomba tamin'ny jiolahy e? Kaomisera a! Mbola averiko aminao indray fa tsy niray tsikombakomba tamin'ireny izany aho e! Hum! Ka inona ary no nataonao tany amin'io tovolahy naratra iny, hein? Tsoriko anefa aloha fa niaraka tamin'ilay tovolahy naratra iny ianao no tonga tany fa tsy hoe tongatonga ho azy fotsiny. Eny e! Ekeko ange fa niaraka taminy tamin'ny moto aho e! Hay! Nahoana moa no ekenao izany nefa lavinao ny maha namany anao? Satria nalainy tany an-tranonay aho, dia nentiny tany fa hoe misy asa hampanaoviny ahy izany hono. Dia inona ary hono ilay asa saika hampanaoviny anao? Tsy mbola fantatro fa rehefa tonga any hono izy vao ambarany. Kanjo moa raha mbola tsy niresaka akory izay dia tonga nareo. Mandainga ianao e! Olona ampiasaina izany ve dia tsy lazaina mialoha ilay asa fa entina any an-trano aloha dia manaiky koa ilay olona hiasa amin'izany e! Hein? Mety izany e! Vola ange no tadiaviko kaomisera e! Ka raha amin'ny alalan'ny fitondrany ahy any ve moa no ahazoako an'ilay vola dia handà aho? Hum! Ka raha tsy nisy akory ara ilay asa fa na olona any tany ianao sanatria ny vava dia ahoana? Izany angaha hita intsony kaomisera? Lainga izany e! Na te hitady vola manahoana aza ve dia tsy mba misy famelona kely akory fa mizotra amin'ny lahimatoa ireny nataonao ireny? Nefa ny tena vehivavy? Na ny te hanafina ny marina ianao ramatoa kely landy a! Dia ambarako anao nefa f'efa fantatray nge zany fa ny vavanao fotsiny no tiana hilaza azy e! Tsy hanaiky ny zavatra tsy nataoko n'oviana n'oviana aho kaomisera a! Na hanaiky ianao na tsy hanaiky dia tsy maintsy hihatra aminao ny sazy e! Ka mba hahamoramora ny sazy hahazo anao tsy aleo manaiky? Tsia e! Tsy hanaiky an'izany aho. Eny arako! Efa vita hatreo moa ny anjaranay amin'ity raharaha ity fa alefanay any amin'ny fitsarana dia ze fahaizanao miaro tena any anjaranao indray zay. Dia sahinao ve ny handefa ho helohana any kaomisera e? Ka asa ny anah ramatoa kely ka tsy ijereko tavan'olona izany a! Mba naman'ny fofombadinao ihany ange aho dia ataonao an'izao ve? Namana mpamadika toa anao ve dia azo itokisana e? An? Nataonareo aiza zao izy? Nafenin'i Toky ao amin'io trano io ihany ange izy e! Hay fantatrao ihany izany fa ninianao tsy nolazaina foana hatramin'izay e! Ka izy nanafina azy ange no tokony hiaiky an'izany fa tsy za e! Kopaka nisasahana ihany ny anareo e! Ary inona ary moa ny antony tsy nilazanao an'izany taminay tamin'ny voalohany raha tena hoe olona madio fo tokoa ianao? Fa zao efa voatery zao ianao vao nanambara? Sa mbola saika hisitraka ny vola tany amin'ny Toky aloha? Aiza ao amin'io trano io izany nasianareo an'ilay tovovavy aloha e, ha? Eny tokoa. Nahoana izay tao nefa tsy nahita azy? Ao amin'io efitrano nidiranareo io ihany izy saingy mihidy ao anaty armoire vy e. Ah, ndray marina. Olombelona ve dia hidiana ao anaty armoire e, ha? Ah, aleo aho any hamonjy azy inspecteur fa tohizo aloha ny famotorana. Voaray commissaire. Hum, ato amin'ity armoire ity izany no nanidin'ilay tsy vanona ireny amin'ny ora. Andraso fa hovako ity. Soa ihany f'efa nivatsy fitaovana. Efa mivoaka. Oay marina. Miora. Mifatotra ny tongotra aman-tanany. Ny vavany mitampina. Izy miboridana. Tena tsy vanona ireny ka. Ary torana ange izy izany e. Ah, aleo aloha bataiko hahazo rivotra dia hiantso ny mpitsabo aho. Eny hoa. Allô? Haingana nareo miaraka amin'ny fiara fitondrana marary e! Oay, misy fiara mijanona ao ambany eo izany fa aleo aloha tazaniko. Oay marina! Raha nisy kely foana dia tany amin'ny lohako no niatefa ny bala. Andraso ara fa ho hitan'ny lisany koa ny valiny izay e! Fa inona daholo izany e? Ary aiza izany? Eto anilako ianao ry Malala a! Ah, tsia! Mialà any ianao e! Fa nahoana i Johary ange ity e? Ah, Johary? Eny hoa, Johary fofombadinao. Izany ve? Johary a! Saika maty aho. Saika maty fotsiny fa tsy maty izany ianao raha mbola eto aho e. Misaotra kiry Johary a! Ary aiza ilay tsy vanona iny? Efa nibaby ny valin'asany izy amin'izao fotoana izao e. Izy sy ny mpiara-miombon'antoka aminy mihitsy. Fa maromaro angaha ry zareo? Eh, tena maro tokoa ary anisan'izany Landy. Ah? Izay namana tena natokisanao. Landy? Eny akia ry Miora. Andriakakiko. Ny sasany moa dia ireo mbola midabodaboka eo an-tokotany ireo. Izany ve? Aa ka! Ento miala eto ary Johary fa tsy tiako akory na ny mijanona iray minitra eto aza. Andao ary fa andeha tsika e. Oay! Ary mirehitra ange izany trano izany e. Ka tsy ho faty eto ve isika ry Johary a? Hitsobatako ianao dia andeha tsika fa tsy misy hanaiky ho may ato izany e. Andao! Sady efa setroka be izany ry Johary a! Aiza intsony no ahitana lalana amin'izao? Tsy maintsy tafavoaka ato tsika fa minoa ahy fotsiny ianao e. Ianao izany e. Izay tonga ao izay ny famonjena. Oay! Efa mirehitra ny tohatra. Mbola ho tafavoaka velona ato ihany ve tsika ry Johary? Hiandry hatramin'ny farany an'ireo mpamonjy vono tsika fa rehefa tsy tafavoaka moa inona no azo atao e? Johary a! Anarany mba nihaona ve tsika nefa dia ho fotoana fohy toy izao monja e? Naleoko tonga dia maty fa tsy nihaona taminao intsony raha nabosiko toy izao ny fiafarany ka. Indrisy! Lasa nofy sisa ilay mariazy. Rehefa tsy vita teto dia any ankoatra indray tohizana ry Miora a! Atao ahoana fa zay ngamba no anjarantsika. Johary, oe, efa eo akaiky kely io ny afo. Feno mafy ary Johary a. Za koa mihana anao. Ah, oka aloha fa reto tonga reto ny mpamonjy voina miaraka amin'ny akanjo sy tsy laitran'ny afo e. Ao, salorantsika haingana ireto dia lasa. Ah, zay. Johary a, ty ve no minitra farany? Ah, minitra farany tokoa ty rahavako a. Minitra farany hamono sa hamelona? Ah, minitra fara fanavotana re fa andao e. Etsy ho bataiko ianao. Hamakivaky ny afo tsika dia tonga dia any amin'ny fahafahana fa mahereza ravako a. Andeha za tsy. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Minitra farany. Nosoratan'i Mamy Ny Aina, novelomin'i Faly, Fetra Sarobidy, Laingotsiky, Vantsoa, Niravo. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.